μια ράμπατση και πανάρακαν τη σίτα γκρουπσι σέρα φανιάλα η την ράια αμνη ζω άντρου ασαμπούτσι μαράιν. Ni din din και το άντρου αν δε φα με λαπελάρανα ni μπιάσκια φώνα ni ζαβαμανίστρα ζαβαποάρια φα ήταν ακούσα εω μνή φυκιαρακαράνα νη τένα σι φυκιαρακαράνα νη νη βάτανας νη ταρέα σι νη βούλου εω μνή κούτσα κούτσα ουάν νη βεϊβάβη εφαουάβη νη φύτνη ρένη ατσουάτσι αρι μίνουα φα μπέτσα και ζερόουα νου μπα τεάζου ζάβατα ουμένα αβιάμνη σάνακα φιανακαβίνα σνάμανα συνσίς αμζόλε φτώνα σάρτρα μισέ μάζο τσικιζόμακου δια τσάφακα μαντελάβς, τσάφακα μανόζαβατρα φύρι, νι βεβάφκα νεφανή, άντρου νιούα, αμνιέρν άντρουα, άρι ράν σίτσνη, ράμπα αμένα τουρμάρτια κέλη σε μέτ μασού. Νι φαμπεσάνα νι ζαβαμανίρι, ουάν νι βεϊβάβι. Ni zavamaniry dia tsy hoe fitsaboana ihany no atao aminy. Zavamaniry dia afaka hikarakarana ny tarehy aman-jery, ny vatana sy ny sisa. Eo zany a indrindraindrindra ny fikarakarana ny tarehy. Ny tarehy a amin'izao atsika izao a dia mila ampiana rano rehidratena zany. Satria maina tanteraka ny hoditava fa tsy ny hoditava ihany fa ny hodin'ny tena rehetrarehetra ary amin'izany a dia manana tokony ampiasaina reny atao hoe crème nourissante na sérum na le mba ame aina ame hery ame otrika sakafo otrikaina ho an'ny taresan'ny vatana izany mazava ho azy fa rehefa tonga izao mangatsiaka izao a dia betsaka ny zavatra very eo amin'ny tena toy ny vitamina sel minero acide aminea ary dia mampiketrona ny hoditava sy ny ody ny vatana rehetra izany a ka lasa ohatrany hoe mampifitina sy mampahantitra dia izay ny ilaina amin'ireto fampiasana sy fahalalana anyreto zavamaniry zay afaka manampy be dia be mihitsy ho an'ny vehivavy zany indrindraindrindra raha fa manomboka miakatra nataontsika hoe eo amin'ny efapolo taonao a dia tokony kolokoloina sy karakaraina ny taresi ny vatana ny hoditry ny taresi ny hoditry ny vatana eo amin'ny vehivavy amin'izao fetin'ny reny izao a zay akalazaina amin'ny lahady fito jona ho avy izao dia mieritreritrsika hoe inona ny mba kado azo amena ny reny zany dia fanontaniana mipetraka amin'ny tsirairay rehetra ary indraindray dia tsy manana hevitra ny olona ka ny groupgisera vaniala dia manome torohevitra na azo atao fanomezana na kado zany a ho an'nyreny amin'io andro io a dia misy ny servisy vaniala eo amin'ny fanaovana massage bien-être na ihany koa manao soin
bien-être zany hoe mikarakara ny tarehy, mikarakara ny ho, mikarakara ny ny mahafinaritra any ireny ka azo omeny izy karazana bon zany andanany amin'ireny institut vanial ireny ary azahoany an'izany fahafinaretana amin'ny saina sy ny vatana amin'izany fanaovana an'ireo hoe karazana spa satria ao anatin'ny spa io zany dia misy massage, misy bain, balnéothérapie na sauna. Le balnéothérapie io dia tsindriko kely fa zavatra tena efa fanaony ny tolo efa ela mihitsy izy io a ary ireny mpanjaka ireny moa no tena mpanao an'azy amin'ilay hoe fa fandrona fa n'iza n'iza ankehitriny dia afaka manao an'izany bain zany na balnéo amin'ny toerana voatokana zay asiana karazana ravinkazo maromaro dia mandro le olona mandritry ny atsasakadiny a ary avy mivoaka ao izy a dia mahazo aina tanteraka mihitsy a mahazo fitoniana amin'ny vatana fa tsy amin'ny vatana ihany a fa amin'ny saina ihany koa. Tsara andramana izany satria taloha dia any amin'ireny hôtely ngeza be ireny ihany ny olona ary ny olona vahiny no mahatakatra an'izany balnéothérapie izany. Ankehitriny a dia efa misy izany any amin'ny centre vanial rehetra ary azo anaovany a takatra ny be somary ho an'ny malagasy indrindraindrindra mba mahita an'izany zavatra hoe fandronona azo ny fahasoavana sy fahafinaretana azo amin'izany. Misy ihany koa karazana vokatra vitsivitsy zay atoroko eto zay mety hahafinaritra any ireny. Voalohany a misy ty atao hoe thermessence ty a zay misy izy a lotion a misy izy a le corporel, misy izy a crème zay teto ihany koa inona moa le thermessence io. Le thermessence io zany a dia zavatra fikambana ny zavatra anakiroa. Voalohany indrindra le rano zay fa fantadaza any Antsirabe amin'ny ataontsika hoe le eau thermale zay efa nisy fandinihy sy fikaroana lalina ary misy element be dia be tsara ao anatin'izany rano zany a satria izy io terrain volkanika ary maha terrain volkanika azy dia mbola tafajanona ao tototoly a le otrikaina rehetrarehetra ohatra ny vitamine, sidamine, sel minéraux sy ny sisa sy ny sisa. Dia izy io a natambatra tamina zava-maniry fantadaza ihany koa toy ny katrafay, toy ny talapetraka zay efa hita inona ny asany eo amin'ny hoditava sy ny hoditra amin'ny ankapobeny zay manatsara manaenjana zany hoe mitazona an'le fahatanorana zany. Ka raha fanatambatra ireo zavatra boary anakiroa ireo a dia ny zavatra anagaga dia tsy hoe samy mitondra ny andaniny sy ankilany ihan'le zavatra masoa hoentiny fa raha fanatambatra io zavatra io a dia namoaka zavatsoa hafa dia hafa dia hafa mihitsy ary hafa kely satria lasa anisan'ny ankehitriny eo to amin'ny gamme vanial dia anisan'ny fantatra indrindra izy io satria io zany la lasa hoe misy an'le propriété antioxydante na miaro amin'ny fahaterana. Dia zava-dehibe tsara ho fantatra indrindra indrindra ho amin'ny vehivavy zany ary azo atao a fanomezana ihany koa ho an'ny ireny. Misy ihany koa zavaboary a zay ny vokariny ireo laboratoire vanial avy amin'ny cacao
Kakao moa zany dia efa fantatra ny kakao malagasy fa anisan'ny tsara indrindra. Ohatra ny vanille ihany izy io ary ny kakao dia tena mame otrikaina be dia be, zay natao hoe nourrissant nutritif ho amin'ny fikarakarana ny fahasalaman'ny hoditra ary anajanonana an'le fahatanorana lalandava mba tsy ketrona izany hoditava zany, tsy ketrona zany hodin'ny vatana zany a, fa ho malama tsara sy enjana tsara dia misy crème zany a, ohatran'izao izy ity a, vita avy amin'ny kakao a, zay mampitombo ny ny rano ao amin'ny hoditra ary miaro azy lalandava mba hijanona ho tanora. Ohatran'izay a, misy ihany koa zany crème zay hitantsika amin'ny sary ohatran'izao a, zay azo ampiasaina ho an'ny vatana manontolo. Eo ihany koa tiako amin'izao andro mangatsiaka izao a, dia misy baume lèvre mazava ho azy a, fa amin'ny toetr'andro mangatsiaka dia maina tanteraka mihitsy a, matetika ny vava ny molotra indrindrindrindra dia azo asiana an'io baume io ary azo ampiasaina na lehilahy na vehivavy fa indrindrindrindra azo atao fanomezana ho an'le reny malala ihany koa amin'ny tonga le fotoana zareo hoe fetiny reny zay. Eo zany dia mahitsika fa misy zavatra maro azo amena atao fanomezana fa tsy hoe voatery foana amena zavatra vita avy any ivelany a, na zavatra vita sintetika, fa misy zava-boary ihany koa azo amena andrentsika. Dia farany angamba dia mampiseho ihany koa an'ity fanorana ravintsara ity zay tena tsara dia tsara mihitsy a, amin'le hoe resaka stress a, resaka fizanana, rehefa tonga ny hariva dia azo sorana ny atoka na ny lamosina sy ny vatana, hosorana amin'izy ity a, dia mampitony tanteraka ny avizanana, mampitony ny tebiteby isan-karazany a, mba ahafahana mahita toro tsara ny alina. Azo atao ihany koa izany a fanomezana amena ile reny amin'ny io fetin-dreny lahady fito jona io. Farany dia farany a, izy ity a dia misy ihany koa mbola fampiasaina foana amin'ny zava-maniry a, apetraka misy huile essentielle ravintsara na ilangy fa ravintsara ohatran'le fanorana teo a, dia asiana rano mafana ao anatin'ity fitoerana izy ity a, dia azo asiana ihany koa labozina efany a, atao ambany ato a raha ohatra tsy manana rano mafana, dia afanainy le labozina izy a, dia asiana goty vitsivitsy ao anatin'izany rano mafana zany na rano tsotra fotsiny, dia afanainy le labozina izy a, dia avela fotsiny mananika le entona zany a, dia manadio sy manatsara ny rivotra iainana, dia azahoana ihany koa zavatra manimanitra zany a eo amin'ny fiainanao andavanandro. Nahitantsika andreo rehetrarehetra ireo zany a, dia hitantsika any amin'ny toerana fivarotana vaniala eny Antsakaviro zany a, dia eny a Waterfront a sy Ambanisoa Ivato a dia ahitana andreo, fa izy ireo ihany koa dia azo afarana raha ohatra tsy afaka
mihetsika na tsy afaka tsy te hivoaka ianao dia afaka manafatra an'izy ireo ary misy manatitra any an-tranonao. Livraison à domicile dia ireto ny numéro azahoanareo azy: 034 12 629 68 ary ny mail dia jcrgroup.commande@gmail.com jcrgroup.commande@gmail.com. Dia mirary soa anareo mianakavy sindrina indrindra ho an'ny reny ary dia manova fety sambatra hitondra soa foana anareo izany sy fahasalamana tanteraka. Saotra tompoko.